Josoa toko faha-18. Ny nananganana ny tabernakely tao Silo sy ny nanoratana ny tany sisa tsy mbola voazara. Dia nivory tao Silo ny fiangonana, dia ny zanak'Israely rehetra, ka nanangana ny tranolay fihaonana tao, ary ny tany dia resy teo anoloany. Ary nisy firenena fito tamin'ny zanak'Israely tsy mbola nahazo ny lovany. Dia hoy Josoa tamin'ny zanak'Israely, Mandra-pahoviana no hiahotrahoranao tsy hiditra handova ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitry ny razanareo anareo? Mandoava telo lahy avy isam-pirenena, dia haniraka azy aho, ary hiainga izy ka handeha hitety ny tany ka hanoratra azy araka ny ho lovany, dia hiverina aty amiko. Ary hizara azy ho fito toko izy, ny Joda hitoetra any amin'ny taniny ao atsimo, ary ny taranak'i Josefa hitoetra any amin'ny taniny ao avaratra. Asoratinareo ny tany ka ataovy fito toko, ary ento aty amiko ny soratra, dia hanao filokana ho anareo eto anatrehan'i Jehovah Andriamanitsika aho. Fa tsy mba manana anjara eo aminareo ny Levita, fa ny fisoronana amin'i Jehovah no lovany, ary Gada sy Robena sy ny antsasaky ny firenen'i Manase efa nahazo ny lovany any andafy atsinanan'i Jordana izay nomen'i Mosesy mpanompon'i Jehovah azy. Dia niainga ireo lehilahy ireo ka nandeha. Ary Josoa nandidy izay nandeha hanoratra ny tany ka nanao hoe, Mandehana mitety ny tany ka soraty izy. Dia miverena aty amiko ka eto Silo no hanaovako filokana ho anareo eo anatrehan'i Jehovah. Dia lasa ireo lehilahy ireo ka nandeha nitety ny tany, dia nanoratra azy tamin'ny taratasy ka nataony fito toko araka ny tanàna, ary dia tafaverina tany amin'i Josoa tao an-toby tao Silo izy. Ary Josoa dia nanao filokana ho azy tao Silo teo anatrehan'i Jehovah, ary tao no nizaran'i Josoa ny tany ho an'ny zanak'Israely araka ny fizarany. Ny nizarana ny tany sisa andrefan'i Jordana, ny anjaran'i Benjamina, ny Simeona, ny Zebolona, ny Isakara, ny Asera, ny Naftaly sy ny Dana, ny tany nomen'i Josoa. Dia nahazo ny loka ny firenena taranak'i Benjamina isam-pokony, ary ny faritry ny tany azony dia teo anelanelan'ny taranak'i Joda sy ny taranak'i Josefa. Ary ny faritaniny amin'ny lafiny avaratra dia hatrany Jordana ka niakatra hatramin'ny ilan'i Jeriko amin'ny avaratra. Dia niakatra niakandrefana nahazo ny tany havoana ka dia nihatra tamin'ny efitr'i Betavena. Hatreo dia nandroso hatrany Lozy, hatramin'ny ilany atsimon'i Lozy, Betela izany, dia nidina hatrany Atarotadara ao amin'ny tendrombohitra atsimon'i Beti-Horona ambany, dia niolaka tamin'ny lafiny andrefana ka nianatsimo hatramin'ny tendrombohitra izay eo anoloan'i Beti-Horona eo atsimo, ka dia nihatra any Kiriata Bala, Kiriata Jearima izany, tanànan'ny taranak'i Joda, izany no lafiny andrefany. Ary ny lafiny atsimo dia hatramin'ny faran'i Kiriata Jearima, Ary ny faritany dia nandroso niakandrefana ka nihatra tamin' ny loharanon' i Niftoa, dia nidina hatramin' ny faran-tendrombohitra, izay tandrifin' ny lohasahan' i taranak' i Noma eo amin' ny lohasahan' i Refaita eo avaratra, ka nidina hatramin' ny lohasahan' i Hinoma hatramin' ny ilany atsimon' ny Jebosita, ka nidina hatrany Eny-Rogela. Dia nizotra avy any avaratra ka nandroso hatrany Eny-Semesy sy Gelilota izay tandrify ny fiakarana Adomima, ka nidina hatramin'ny vaton'i Bohana zanak'i Robena. Dia nandroso hatramin'ny ilany avaratra tandrifin'ny tany Hay, ka nidina hatrany amin'ny tany Hay. Dia nandroso hatramin'ny ilany avaratr'i Beti-Hogla, ka dia nihatra tamin'ny helodrano avaratra amin'ny ranomasin-tsira. eo amin'ny farany atsimo amin'i Jordana. Izany no lafiny atsimo. Ary Jordana no faritaniny atsinanana. Izany no lovan'ny taranak'i Benjamina amin'ny faritaniny manodidina araka ny fokony. Ary ny tanànan'ny firenena, taranak'i Benjamina araka ny fokony, dia Jeriko sy Beti-Hogla ary ny lohasahan'i Keziza, sy Beti-Arba, sy Zemaraima, sy Betela, sy Avima, sy Para, sy Ofra, sy Kefara-Hamony, sy Ofny, sy Geba, tanàna 12 sy ny zana-bohiny, sy Gibeona, sy Rama, sy Berota, sy Mizpa, sy Kefira, sy Moza, sy Rekema, sy Iripela, sy Tarala, sy Zela, sy Elefa, sy Jebosita, Jerosalema izany, sy Gibea, sy Kiriata, tanàna 14 sy ny zana-bohiny. Izany no lovan'ny taranak'i Benjamina araka ny fokony.